Fomba fitadidiana lesona, fianarana sy famerenana, famerenana haingana, kilasy baka. Ao, ao ve, Petra, Tero, io ary, aha, io. Salama tompoko, manasa anao amaky aty kahie vaovao, kahie vaovao. Mifantoha, mandraisa penina, mahaiza mihaino de mianara tsara. Salama. Mifika fianarana lesona, sao rehefa tonga ny fanadinana de lozanao miesona. Ampina anao e, fa aza matahora, maka fotoana tsara nefa aza mandany ora. Self testing, s'auto-tester, zany hoe adinonao ny tenanao. Mety foana io, n'inon'inona sujet, question réponse de zao ary no atao. Voalohany, manaova carte na fiche, de tandremo tsara tsy hisy diso. Question na mot clé ataonao recto, de ny réponse ataonao verso. Mot clé ny question atao aoriana amin'ny fianarana, fandraisana note kosa mandritra amin'ny fianarana. Andramo takomana ireo note efa voaray, de ireo fanontaniana izao valiana amin'izay. Le travail réparti, répétition espacé, zany hoe izao elanelanina ny asan'ny sera. Hoe taranja ray aza ianarana lava reny, maka fotoana tsara de alefaso tsikelikely. Aleo aza manokana fotoana fohy elanelanina fotoana lavalava vao manohy. Mianatra kely aloha de makaina lavalava, mianatra kely de ohatran'izay lalandava. Hitadidy matière mandritra ny herinandro, tsy voatery hamerina isan'andro isan'andro. Elanelan'ny 12 hatramin'ny 24 ora ny famerenana ataonao de hoento moramora. Hitadidy matière mandritra ny 5 taona, tsy voatery hoe hianatra foanafoana. Elanelan'ny enim-bolana hatramin'ny herintaona, tena zava-dehibe ny elanelam-potoana. Tena mahomby ty raha ianarana vocabulaire, fomba fianarana fahaizana mampiasa lera, ianarana amin'ny famaritana ireo teny na ianarana an'ireny matematika ireny. Interrogation élaborée na manontany teny, mametraha fanontaniana amin'ny tenanao ianao. Ohatra hoe inona mahatonga an'ity zavatra ity ho marina, de ny tenanao ihany no ampianarina. Ty de tena mety raha efa hainao le matière, tena zona tombony, c'est facile à faire, ary tena hisy dikany aminao ny fianarana sy ny famerenan-desona atao. Auto explication, ianao ihany no manazava, azavainao ilay zavatra ianaranao. Apetrao ohatra izao fanontaniana izao, ty fehezanteny ty ve mitondra fahalalana vaovao? Mahomby ty raha hianatra zava-baovao amina matière izay efa fantatrao, fa mety somary mandany fotoana nefa kosa nampy ny fitadidiana sy ny fahazoana foana. Yeah, tsara ny lesona raha fahazoana foana. Sa hoe ahoana? Kilasy bac ty fa tsy ahoana. Ao, mafakapaka daholo anie nareo. Amen. Aha. Misaotra tompoko, misaotra anao namaky an'ity kahie vaovao, kahie vaovao. Ay, mifantoha, mandraisa penina, mahaiza mihaino de mianara tsara. Misaotra tompoko.